Faly miarahaba antsika rehetra rehetra ny tenako zaho Black Nadia. Miarahaba manokana ny fitondram-panjakana amin'izao fotoana izao ny tenako an. Eto aho dia maneho fifonana feno aminareo fitondram-panjakana sy ny mpiray tanindrazana malagasy rehetra noho ny vidéo izay nisy tato amin'ny tambazotra. Mifona ihany koa aho amin'ny mpiray tanindrazana avy any atsimo rehetra rehetra. Ifonako aminareo hipetraka ho modely i Black Nadia manomboka izao. Dia mamela ahy satria olombelo aho, olombelo nareo, mandia tany aho, mahay solafaka. Dia nareo tia ahy, zaho koa tia anareo, Zagnahary hitahy antsika rehetra rehetra. Eto moa zany zao de mikopa-tanana ho an'i zoky Black Nadia. Asiako resaka kely satria hitako hoe mitady couragement. Bon. Resaka ity ataoko tsotratsotra satria mino aho fa mahita anakay avao isan'andro, ataoko am-panajana ty resaka ty. Androany moa zany itenenako anao satria noho ny maha anabaviko anao de milaza anao zao. Ity facebook tiky zavatra tsotsa fotsiny, tsy tokony asanao loha izy tiky, zay, tsy tokony ataonao mampiasa lohanao izy tiky. Ato misy olo magnozo anao, tsy te anao, te anao koa misy ato, misy kily anao ho maty ato iaby io, ka olombelo iha bavy, c'est normal la mamoaky omotion koa, zahay zao, zaho anisany, zaho anisany olo mpitabataba agnatin'ny facebook ty ato lafa misy raha tsy tiako. Ary lafa misy raha tsy tiako ato dia aborako. Ary mahazo aminakay n'importe qui n'importe qui. Hum. Maha olombelo anao, malala mifona iha. Ka lafa iha nifona ninjaiky, ok zay. Anjaran'ny sasany mitsakotsako, anjaran'ny sasany magnino, aza ekeko fa hoe mila lanjany ianao, mila mavesatry ianao ohatsy miantso fona amin'ireo fanjakana anao, bon. Fanjakana zany tsy mijery anao reo koa aza koronta ao miamby any ino tiky ppn, jirama, matimaty koronta reo, reo tsy hivaky loha ny fifonanao zany ary reo tsy nilitsy tamin'igny tsy nisy fanjakana raiky nilitsy tamin'igny zavatra igny ka zay itenenako anao bavy sois fort io talenta fa nomen-jagnahary anao io efa misy aminao io azonao atao mifona mifona nindraiko aho ka hifonasan'andro koa ary fa lasa en même temps ataon'olo hoe ah mirefarefa ny tany mifona ny indraiky mbo mifona ny indroa mifona ny telo fifonanao zay angamba ny ataoko fa misy trois fois mifona ny indraiky avao bavy defa ça va mifona ny indraiky avao defa ça va black defa ça va ça va tsy hitako hoe isanao loha ato koa bon iha taloha nanorina an'le black nadianao tsy nitady facebook Ekeko fa miovaova ny fiainana baviko magnanatra anao aho mony mahalay volana kay tia anao aho hikaiky anao par téléphone isan'andro tsy vitako koa alefako eto gnahy mba tsy hisy dispute amintsika roa alefako eto gnahy Oka zay ny fifonanao am vahoaka fa efa olombelo mandeha antany ianao tsy maintsy legny, tsy maintsy manana fahadisoa, na nagnompa ninjato nimpolo nimpolo ato iha, firy olo magnompa agnatiny facebook ty ato fa fahalalam-pombanao nifona iha ka lafa mifona ninjaiky mba ka hatao mirefarefa koa zahay mpitia anao Fa oka zay. Tsisy olombelo tsy mandeha antany tsy legna zany, tsisy olombelo andeha antany tsy diso zany, io ara fanjakana mbo dabadabain'olo. Nga izy nifona am vava zay nataony ohatsy? Tsy nifona izy fa izy niteny hoe mandroso Madagascar amzao fotoana zao sahala ny tsy mandroso anie mitabataba ny fokonolona de mifona zany izy. Black Nadia. Zaho tsy haiko na ataonao raty fagnahy na ataonao soa fagnahy na ataonao hoe olo tia anao na olo tsy tia anao fa zaho miteny anao avao magnanatsy anao avao oka zay oka zay olombelo iha mandeha antany tsy maintsy legna zahay mpakafy io maro zay mpakafy anao aza matahotra aza mihorokoro zany fa olombelo tsy maintsy namoaka tsy hoe vo miteny hoe nagnompa iha de tsy halaza tsony non Non! Tia anao foana zay mpankafy, tia anao foana zay vahoaka, tia anao ohatran'ny olona président république tia anay io koa. Hum. Fa rehefa matetitetika iny zay vao hoe ary. Lafa iny matetitetika zany hoe, iha zao tamin'ny andro raiky zay, ataoko hoe zaho tsy raha fa bon. Marina zahay zao fa nagnompagnompa olo tagnat facebook tato nanaonao fety tsy haiko manakory. Azonay atao zany fa zay mifona ninjaiky. Zaho tsy nifona tato nindroa zany. Hum Tsarao mbao fifonako. Ninjaiky avao aho nifona amin'olo ze nidiavako. Fa tsy namerina fifonako indroa aho. Ka zay mahatonga anakay miteny anao Black Nadia. Oka zay fifonanao fa fa renay leh fa renay fa aza aza atao isan'andro isan'andro koa fa lasa ohatran'ny mi-toucher koa zahay tia anao igny. Zahay miezaky manao ze raha hampifalifaly anao agny, iha koa miezaky haha-decourage anao isan'andro. Hainay zahay andafy aty misy dépression, tonga ho azy dépression nay, tsy antsoina tsy antsoina gauche à droite dépression zany fa avy ho azy zany dépression zany. Zay itenenako anao Black Nadia, manomboka eto sois fort nini. Tohizo ny hiranao, carrière-nao, tohizo matrakazinao, tohizo contrat-nao. Tady hoe ah io fa misy clip ny Black Nadia, mi-partage zahay. Zay tsy raha, zay tsy hypocrite aminao zany. Zay fa igny anay tianay. Gnan'olo aza tohanan'olo voasanjaka gnanay. Enao zany anie azo ataonay rehareha hoe baka antimo agny. La misy ataon'zao hoe Black Nadia. Faritsy Toliara zay. Toliara zao mbo Morondava zay. Zahay mankatia anao neny ary tena tia anao jusqu'en farany koa. Tsy misy olombelo ambony tany eto tsy mandeha tsy tsy ho lavo zany, miloloha lany tsy maintsy legny. Ia olombelo lavorary eto? Aoka zay tsy aoka zay tsy nanonta ka hitora-bato azy. Hitora-bato ahy koa. Tsy voatery Black Nadia avao fa njazao ty koa vo misy fahotana. Zay. Euh. Lasa vetivety aloha. Misy mikaika io fa de toute façon ho antsika mpankafy lay vola reste comme tu es na reste amizay fitiavanareo zao. Zay. De toute façon asiako resaka kelikely koa momba ny asantsika igny ry longo ry mamy, longo mamy longo tiako. Tiako aby moa nareo matoa magnaraka ahy ato isan'andro isan'andro. Hizara crédit anareo zao amy semaine ambony. Zay zao vo hagnafatsy crédit ahy ke zany mety atao an'izany. Zao moa isaky Madagascar avao vo mizara crédit anareo. Fe afaka ataontsika à la distance io crédit io. Teneniko zokiko, vidiano crédit zao, alefaso carte kekiso, zao mizara azy amy fansako reto. Ho partagevako ary ho zaraiko crédit koa nareo. Otsino crédit ilainareo, ho laniko eto, ary na io am firy am firy io tapitsy io no zaraiko aminareo, otsino crédit ilainareo, samby itsika manoratry ze crédit teanareo hoe ho zaraiko, tsy voatery hoe ze crédit ho zaraiko eto de ameko an'i raiky tsirairaiky tsirairaiky non, fa otsino zany mba fahetahetamponareo, mba ho janjiniko ny hetahetamponareo vahoaka koa hoe mba ameo vola manao an'izao zahay, mba ameo crédit manao an'izao zahay. Izay teneniko aminareo eto izay. Zaho tsy isan'andro isan'andro hizara an'izany fa mba manana izay bitsika kely ato am-poko aho ho zaraiko aminareo, mitady crédit satria tsapako hoe mijery ahy nareo de crédit. Mijery ahy nareo, vao sambako zao hizara crédit ho anareo eto a France, a Suisse eto. Dia hizara an'izany crédit izany aho ho aminareo amin'ny herinandro. Ka ho teneniko eto hoe otrino izay crédit tianareo ho zaraiko, cinquante mille ve? Cent mille ve? 150 mille ve? 200 mille ve? 300 mille ve? 400 mille ve? 600 mille ve? Ho zaraiko izany. Ho zaraiko izany zavatra zany. De ho anareo rehetra rehetra zay tia ahy, mitiava avy am fo fa zaho tompoko tsy mbola hoe nanao raty olo ato anatin'ny facebook ato raha ny tenako. Zaho tsy nanao olo raty ato zany ary zaho tsy namitako olo ato fa ny olona foana ny ato de mamitaka ahy fa ny olona mamitaka ahy de tsy ho ela lavo andro iainana eto ambonin'ny tany. Zay mahatonga an'izao lehilahy zao mijoro mbola mahasahy manao tsara amin'olombelo rehetra ny tenako. Zay io. Ka ho antsika zay mpankafy aza misalasala Ah voilà 100 mille ariary bon c'est pas grave en 100 mille ariary zany crédit ho zaraiko amin'ny amintsika amin'ny semaine ok 100 mille ariary ho zaraiko crédit ny 100 mille ariary nareo. ho partagevako eto, tsy manino anaovako en direct ze mahazo miteny hoe azoko zay, zay anaovantsika azy satria raha vao misy crédit tsy azon'olo eo de ataoko mihina mamay zokinay satria apetrako amin'izany 100 000 ariary zany zany le izy. Ok, d'accord, j'accepte. Voilà, donc zany zay resaka tiako tenena eto zay ho atokako avy amy foko ary hatolotroko ho anareo vahoaka ary malagasy hijerenareo ahy nareo ao maro mite ahy ta hijery videoko tsy mana crédit fa maro video koa fe tsy araky nareo noho nino noho ny tsy fa tsy fampiany crédit aminareo agny de ho zaraiko crédit nareo amy semaine ambony io raha tena malay mavandy aho. Donc eo amin'ny à peu près vendredi là a semaine ambony, semaine zao ary tsy manino, semaine zao en vendredi, semaine zao ataotsika hoe vina moa zany, amy firy moa zany mampalalaka anareo, amy firy zany mampalalaka anareo connecté a Madagasikara? Zay ny tokony antaniako tsara hoe isaka amy firy nareo a Madagasikara agny en ligne, isaka amy firy nareo vo mafaky mitositosy téléphone ohatry mba ho zaraiko crédit nareo hijerenareo za na antsonareo ny vadinareo aza tsy maninona fa rehefa nanome crédit fotsiny a de fa ça va amiko zay afahako hoe manome zavatra ho an'ny fansako reto koa ny tenako. Nefa na de fa maro ihany anie zavatra omeko anareo na videoko reo nefa mandany andro e, fa izay zavatra tianareo zay koa hoe mba hijerenareo ahy isan'andro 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 na tsy isan'andro ara zany, mais bon, une journée quoi. Voilà, une journée nareo omeko fafampo, zaraiko crédit 100 000 ariary. Ok, reste connecté a amin'ny vendredi, connecté tsika iaby zaho izy partager crédit ho anareo fansa rehetrarehetra nareo mila en ligne. Ok, nareo mila en ligne, zaho agnome crédit anareo amin'io andro zay. Zay zany mba fagnirianareo hoe 100 000 ariary crédit ho zaraiko de alefako alefako ary io zany asiako hoe crédit gnany 10 500 de zay mahazo 10 500 io 10 500 directement fa io tsy asiako, io zany tsy asiako bakeo koa asiako any 5000, asiako any 10 000 amizay tsika mba tsy ela ny train 5000 5000 5000 ela be eto fa zay sens amin'io andro io zay sens mahazo an'le crédit 10 500 zay sens amin'io crédit ny 10 500 mandeha, crédit ny 5000 mandeha, zay mahazo azy mahazo azy fa foiko foiko zany zaraiko ho an'ny sasany rehetrarehetra zany ataoko io amin'ny andro io zany hoe 5000, 10 500, 10 000, tsy haiko na fa misy crédit 15 000 koa agny, tsy haiko fa mety 25 000 angamba ny farany ambony. Mba somary soratinareo amin'ny commentaire eo hoe 5000, crédit ny 10 000, 25 000, tsy zay avao agny zay fotsiny fa tsy haiko na misy fa misy gnany ray aly, tsy haiko. Bon, c'est tout quoi. Fa ho antsika rehetrarehetra zay mpanaraka lay vola en vendredi zao de ho hitanareo fa mampanantena anareo ao fa en vendredi zao de ho avy ny crédit zay ho zaran'ilay vola, même pas dans 15 minutes zao mizara an'izany tonga de alefako de lafa misy mahazo de manoratsy de alefako de lafa misy manaraky de manoratsy de zay de hoe niazoko le crédit 25 000 soratinao amy commentaire ao zay. Ok, bon, ambelako nareo satria raha ny tenako mety gaga nareo hoe ahoana moa nahatonga anakay nanao en direct androany. Nanao en direct satria misy invitation spéciale zaho ny poziko rehefa tena hoe andeha hamonjy ny soirée n'olo mihaja ny tenako.